Ampifaliana hatrany indray tompokolahy sy tompokovavy ny hitsidihanay ny tokantranonao amin'izao fotoana izao. Asainay am-panajana ary ianao hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Mbola ao anatin'ny fahavaratra hatrany isika, izany hoe mbola hitohy hatrany ny oram-baratra saika manerana ny Nosy, afa-tsy ny tapany atsimon'i Madagasikara iny ao anatin'ny telo andro avy. Toy izao ary ny mety ho toetry ny andro raha ho an'ny rahampitso. Ny maraina dia azo orana tandrifin-drahona arahi-kotroka ny aty amin'ny Tendrony avaratry ny Nosy aty azo orana tandrifin-drahona kosa ny aty Vatovavy Fitovinany sy ny morontsirak'i Boeny sy Melaky iny. Andrahona na andrahona vitsy ny andro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny ilany andrefan'i Haute Matsiatra sy Amoron'i Mania iny, torak'izany ihany koa ny morontsiraky ny faritr'i Atsinanana sy ny tapany atsimon'i Madagasikara iny. Sisan'izay moa izany dia azo orana tandrifin-drahona Araikotroka. Ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso any ambany indrindra izao dia 17 degré celsius hitantsika aty Vakinankaratra ary ny ambony indrindra kosa indray dia mananika hatrany amin'ny 33 degré celsius hitantsika aty Maevatanàna aty. Raha mikasa hivoaka ivelan'i Madagasikara kosa ary ianao dia toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina. Andrahona ny andro any Paris sy Maurice. Azo orana tandrifin-drahona kosa ny any Comores. Azo orana tandrifin-drahona araikotroka ny any Nairobi sy Seychelles. Ho avy ny orana any Johannesburg. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Milan sy La Réunion ary any Bangkok dia hibaliaka be ny masoandro. Ho an'ny rahampitso ary dia hiposaka amin'ny dimy ora mahery 15 minitra ny masoandrontsika raha toa ka hilentika amin'ny enina ora mahery 23 minitra. Izay indray ary no azonao aroso anao tamin'ity alina ity. Mirary fety sambatra ho antsika rehetra. Veloma tompoko.